Alahadinay zany ty ny andro a. Lasa nivavaka amin'i Jesosy daholo ny Afrikana rehetrretra. Tsy Afrikana rehetrretra moa zany fa ny gasy lasa nivavaka amin'i Jesosy. Ah, mba tsy manakamba any aloha ny Shanana satria Andriamanitrao zao ve de enao tsy nafafantariny mihitsy fa ny vazaha no miteny aminao hoe ity nge le Andriamanitra anao e! Tokony manakambo hoe raha Andriamanitra tokony ho tompoko tokony handandizako ve de tsy tonga akory tany Madagascar mba niteny tamiko hoe izaho le Andriamanitra aza manao Andriamanitra hafa fa zany le izy. Fa any a, inona moa zany atra, any Mesopotamia, any Mesopotamia izy a, no any Galilée, any Judée izy no no mikoza amin'ny Jiosy, a, de any any amin'ny Jiosy izy mikoza hoe torio an'izao tontolo izao, zareo zany mikamo zany le Jesosy, kamo zany izy hiteny, Andriamanitra zany ange hoe zavatra anatin'ny iray andro de vita le rehetra zany raha ohatra Andriamanitra anao izy e. Vao izy kamo zay izy andeha ao Madagascar zany de de niteneny le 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 ao amin'ny jiosy ao hoe torio reo zao tontolo zao hoe za le Andriamanitra. Ny tena grave de zao, tsy le jiosy, tsy le jiosy no nandeha nitory le izy tany Madagascar sy tany amin'ny sauvage rehetra tany, tany amin'ny sauvage rehetra tany fa ny vazaha ndray, ny vazaha eropeana ndray zany no naka le le baiboly le nomeny ny jiosy, ny Mosesy. Ein, Mosesy a, de le eropeana ndray zany, le vazaha ndray zany mitory hoe aiza daholo moa le sauvage rehetra anaty ala reny, hay iry iry misy anakiray ry, de eh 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 ity ity ry Andriamanitra nareo ity, de le le sauvage zany gaga be hoe fa fa ahoana raha ty le aina ty, de zao hay ty boky ty mihitsy, ty boky mihitsy nomena an'le i Mosesy tary, io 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 mihitsy le boky. De gaga be moa zany le le sauvage hoe kay koa zany le sauvage efa efa nanana ny Andriamanitra izy efa nieritreritra satria Andriamanitra ihany nanamboatra ny atidoha nanamboariny ny atidoha zany de efa tonga de atidoha mino an'Andriamanitra. De le vazaha zany an. No mandika teny satria hono ilay baiboly hono zany tamin'ny teny hebreo sa tamin'ny teny inona le baiboly nataon'ilay Andriamanitra de le vazaha ndray zany maka le baiboly amin'ny teny hebreo a de mandika lisy ary amin'ny gasy le sauvage zany adikana amin'ny teny gasy tsisy raha manjary amin'io fandikana io tsisy raha manjary mihitsy amin'io fandikana azy zany hoe le gasy zany Dia miandry Andriamanitra an'izao a, hiresaka aminy, hiteny aminy hoe za ilay Andriamanitra, dia le vazaha no maka an'ilay baiboly amin'ny teny hebreo dia mandika an'io andraso adika ty adikantsika ty a, dia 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 toran-draharaha hoe ity, dia avy eo a. Dia avy eo anamboarany anamboarany vazaha sary sary ity le Jesosy ity volo lava volombava lava volo a dia ity zany atao miendrika vazaha le vazaha ihany nanao nanao sary an'io ohatrohatr'izao le le Jesosy le vazaha tsy nahita tany a tsy nahita tany fa ny ny Jiosy no nahita anazy tany tamin'ny 2000 taona tany fa ny vazaha no manao sary De ity zany le vavahanareo de iny tokoa zany le le inona moa zany le sauvage zany de de mandohalika sy mivavaka io io Masina Maria io io Jesosy io io any io de io zany mivavaka amin'io de miaraka amin'ny lakroa milanja lakroa le le inona moa zany le le sanana fa zao Mieritreritra ny hoe ny gasy miteny ah firy milliard no mino an'i Jesosy raha tany normal zao firy milliard moa sinoa sinoa tsy mino an'io ah sinoa tsy mino an'io hoe hoe raha vazaha ve miteny aminay hoe izy iza ny Andriamanitra anay ohatr'izany koa ny arabo firy milliard ny arabo tsy mino an'io fa ny afrikana tena sagnagna tena bado indrindra Raha badoana aloha dia nomen'i Jesosy ny afrikana sy ny mainty hoditra. Raha badoana. Ny afrikana no manompo an'io Jesosy io hatramin'ny farany, manompo an'io. Tsy mba nahalala an'izany Andriamanitra an'izany hoe hoe zay rangaha manana Andriamanitra an'io hoe zay mino. Ohatran'ny ny karana, ny ny inona moa zany ny ny sinoa sy ny japonais sy ny rehetra rehetra. Raha zay samy nomena atidoha zao dia izao ilay Andriamanitra anay, ity ny inoanay. De zay, ty le inoanay ty fa le afrikana de le re tsy vao le afrikana le tenenin'le vazaha iny de ianao io no tena Andriamanitra hozy vazaha, inona le porofo? Tena tsisy porofo mihitsy fa minoa fotsiny ihany hozy le vazaha, minoa fotsiny ihany, sambatra lah, sambatra lah raha mino an, tena sambatra be lah raha mino, minoa fotsiny ihany, ze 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 tsy nahita refa mino de sambatra ah, fa sinoa tsy nino, tsy hino an'izany, ny japonais tsy nino an'izany, ny karana firy milliard karana tsy nino an'izany, ny arabo koa tsy mino an'izany, fa ny afrikana, afrikana, de avy eo am'izay kitsakitsahan'ny olona, nataon'ny andevo ny afrikana, nataon'ny vazaha andevo, de kitsakitsahan'ny olona, zanahan'ny olona hatramin'izao mbola ny vazaha mi-commande ny afrikana, Mbola mino any ny inona moa zany ny ny afrikana fa le Andriamanitra noentin'ny vazaha avy any ny Andriamanitra. Sagnagna. Sagnagna, sagnagna.